Mila manana izany fomba fisainana, vola ilay tanjona, kapohy koa ny vola. Ny Samifin dia sampan-draharaha mpikaroka vaovao, dia vaovao ara-bola, izay angamba no ilazako anazy hoe renseignement financier no asanay. Mivelatra lavitra noho ny ao anatin'ny rafitra miady amin'ny kolikoly ny Samifin satria ireny fraude fiscale ireny, fraude douanière, trafic Isan-karazany, trafic de drogue, trafic d'être humain, ireny anatin'ny iandraiketan'ny samy fina daholo izany ny vola azo avy amin'ireny. Ohatra hoe manasonia an'ireny convention internationale momba ny coopération internationale ireny dia efa tafiditra amin'ireny Madagasikara dia ireny amin'izay rehefa avy eo manamora hoe avereno aty aminay amin'izay ary ohatra ny bois de rose nay lasa any aminareo iny, avereno aty aminay ilay volamena lasa any aminareo tratra any iny, avereno aty aminay ilay gidro maki lasa. Mila manana izany fomba fisainana, vola ilay tanjona, kapohy koa ny vola. Dia tsy mahafinaritra intsony ny manao an'ilay crime, zay ilay izy. Rendre le crime risqué. Rendre le crime non rentable. Risqué satria mety mampigadra. Non rentable satria raha tratra eo anao, na ny ara-dalàna azonao ary voa, ny zanakao mihinan'ny fatiny. Rendre le crime risqué, rendre le crime non rentable, rendre le crime détesté.